Za zegny tsy midoko amina raha raiky zegny za. Za zegny reggae, asiako daholo. Afrobeat na afro trap na karahan'zegny na drill. Eo ray aman-dreny zoky zandry rahalahy ranabavy jiaby ato Jamirex Podcast miaraka amin'ny rahalanakahy zandrinakahy Tsazo fa Joey karakôry anao rahalahy? Ya, salama anao rahalahy Defreman, faly miarahaba anareo le manaraka tsy tapaka amin'ny Rex TV any an-tokantragno agny. Zany kaiky anao rahalahy antony kaiko anao tsy ino fa za zegny tia hay azovy anao avy eo zegny za koa tiako tiako koa zegny mikorokoragna raha mikasiky monde-n'ny lamoziky zegny antsika roe hitako zegny anao passionné agnatin'le raha zegny fa alohan'ny za ampiditra koragnanakahy jiaby zegny anao tiako mi-presenter tegnanao tsendriky azovy anao. Za zegny Joey, Joey agnarako nom d'artiste, za boaka Tamatave, azonao? Za Tamatave, zandrikelin'i Andranomadia koa, karahan'zay. Ah ouais. De anao zegny dikan'izay zegny anao zao zay artiste zay mihira, tsy zegny? Ya, za mi-son mihitsy za depuis 2019 tagny za fa ni-son. I fagnontaniagna anakahy amizay, ino zegny ma le tegna hoe nanosika anao nihira zegny? Est-ce que hoe anao no mahita olo jiaby mihira zegny nahatonga anao nihira sa hoe ino zegny ny tegnany hoe antony nampihira anao zegny? Sendwave, Sendwave tsy fa plateforme fandefasana vola baka mazava mandeha Madagascar aty. Vola alefanareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money, M-Vola, Airtel Money, sécurisé tsara tsisy raha atahoranareo. Fa maro pays amin'ny mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar aty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis. Fa hitanareo zegny manafinareo aujourd'hui zegny fa miaraka miasa ndraiky Sendwave anareo koa fa andefa vola amin'ny la famille-nareo na manafinareo. Ampiasanareo code promo RXTV. Ampodiko ndraiky ampiasanareo code promo manafinareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mahazo bonus 10 euros. Za zegny depuis za mbola nibôsy, za mbola boy kely zegny za efa tia mihira fô. Na ohatra hoe magnanognano ro magnano tapatapa an-tragno regny karahan'zegny zao. Anao fa mihira edy. Za zegny efa tia mihira edy karahan'zay. Ke tamin'ny voalohany amizay zegny anao koa zegny tamin'ny voalohany anao fa nihira volagninao. Anao koa zegny fa nahitanao zegny anao fa tonga saigny zegny fa hagnano lamozika e. Ya. Karakory zegny nataonao nidécouvre le talent-nao tamin'ny voalohany zegny? Na ino anao tsy nisafidy hoe fa za mécanicien na za hoe na za zegny mpagnano raha hafa zegny fa direct hoe talent-nakahy ty lamoziky. Karakory nataonao nahatsapa raha izy tagnatinao tao? Le izy aloha tamin'ny voalongany za aloha tsy nahatsapa ananjy e, fa le entourage le bandy namagna an-tanàgna zegny mahita antegna le mbô magnarakaraka hiran'olona talôha regny. Le bandy zegny miresaka hoe ôlo ty sao de mba tokony hamoaka son lesy lahy karahan'zao, lahy anie mahay mihira karahan'zao e. Fa le raha zegny tamin'ny voalongany zegny tsy tsapako e. Anao tsy nahatsapa? Ya, za zegny tsy nahatsapa hoe za me misy talent-na resaka musical karahan'zegny fa bandy namagna zegny miresaka amy-tegna karahan'zegny. Ke tam'zegny ndraiky anao natoky tegna hoe fa za zegny artiste, anao fa natoky tegna sa karakory zegny le? Izy aloha tamin'ny voalongany aloha izy somary tsy matoky ihany zegny ça fait le raha aloha mbola tsy de niaignan-tegna loatra azonao. Bandy akama koa zegny mitaritarika mbô hoe ndao andeha studio karahan'zegny de mbô magnano record amizay. Anao zegny tsary hoe le volonté-nao tompony zay le raha fa le namagna entourage fo zegny tegna manataitra anao zegny agnatin'le raha zegny. Ke agnatin'izay amizay zegny misy koa zegny namagna sasany zegny hoe mandatsa hoe fa ty tsy tafaboaka. Regny ndraiky zegny tsy alany zegny regny fô de tsy alany misy le namagna koa zegny le tegna pisy azonao. Hoe ataovy karahan'zao lesy, ataovy karahan'zao lesy fa elah tokony mahavita raha tsara elah raha ohatra hoe magnano an'ity de mba ni-exploiteko zegny ngia. De le raha amizay tafaboaka amizay vao hitanao tsara hoe fa ah ke za ty mahay mihira fogna. Karahan'zay, ya le raha zegny tafaboaka zegny de hoe kaiky moa zany karahan'ity zegny le talent agnatiko zegny fa za zegny tamin'ny voalongany tsy nahatsapa zegny e karahan'zay. Ke anao mbola tsy nahatsapa raha zay zegny ino zegny le raha nieritreretinao fa tegna hoe anao tompony ino le raha nieritreretinao hoe fa tegna ny talentanao zay fa tsy hira? Za aloha le talentako le koa le mbola tsy nahafantatra resaka muzika zegny za le talentko aloha zagny voalongany za aloha mahay magnamboatra rasta, za mahay magnamboatra cheveux rasta regny. Rasta regny magnano coiffure karaha regny zegny. Ah, tsy coiffure zegny fa magnano Magnamboatra dread. Dread maker, ya, karahan'zay. Regny zegny Le raha hainao. talent, ya. Ya. Ke anao amizay fa nihira boka zao ty. Talohany anao nihira zegny est-ce que efa nisy olobenao tama nihira sa hoe sa juste hoe motivation anao na détermination anao fo zegny hoe nahatonga anao nihira zegny vu que zay ry namanao zegny fa nivolagna fa anao misy raha io? Ya, izy io zegny tegna za aloha mbola tsy ary nahita hoe olobenay taloha tagny efa magnano hira mozika io na hoe tsara fa. Tsy haiko na mety nisy tagny fa tsy ary hitan-tegna karahan'zegny, fa le tegna misy zegny le entourage le magnodidina anazy zegny. Ya, le magnodidina zay tegna hoe nanosika. Le magnodidina zegny tegna misy le maro hoe zandry ty karahan'zao tokony mbô tegna andodosina studio fô ngiahy ty tokony mahavita raha tsara, de karahan'zany zany zegny le nahatonga anazy zegny mbô tegna nandeha studio de mbô nagnano lamoziky, de le raha zegny vita record zegny de miaragna tandrignesana jiaby zegny hoe tsara. Lahatra zegny olo. Resy lahatra zegny olo jiaby karahan'zay. De hitanao amizay koa zegny, misy fotoagna zegny misy olo miremarque public zay le olo tiako volagnina eto, public miremarque hoe fa hoe kaofa mitandregny hiranao zegny anao sambarandreo rotsomany bôka ndraiky mokoragnantsika bôka io zay sujet zegny, fa tiako eto zegny, tiako hoe za tsy mino bôka zay hoe fa le feonao zay mihitsy tsy inoako zay fa est ce que le raha tegna feonao marigny hoe fa anao afaka magnano a cappella hely io mba hoe agnamezanao zay porofo hoe fa tegna feonao le raha? Ya, afaka magnano a cappella tsika, tsisy bedy zany. Alifasy edy za mitandregny hira lahy edy. Tonga de tratrano tsy nampoizina, oh, tsy nampoizina izy nankatiafanao nizingizina aminjao fa loson'olo hafa ko momba anare fa taxi be ny voligna efa erndraky ataonao vary agnalantegnina izy igny diadiavigny tadiavigny izao fa tsy ake. Ay, kaiky le raha anao marigny zay aloha fa tsy tegna ny anao marigny izy io fa noho ny hoe le confusion fa zay volagnan'olo anao fa rotsomany zay tsy zay. Ewa, izy io zegny tegna hitako zegny karaha zay bôka zegny mbola zandrikely avy ambany tanàgna aloha ny tegna marigny, mbola tam'le tsy hain'olo le tsy ary hain'olo zegny de mbô hiezaka zegny mbô ho fantan'olo e, karahan'zay. Fô raha ohatra hoe raha izanjare zagna tandrignesagna matetika zegny izy, fantanjare fogna magnavaka an'io hoe. Ya, mety marigny zay. Ary anao koa zay mamorogno hira zegny rahalahy, amanao mamorogno hira zay, miainga amin'ny lafiny ino zegny inspiration-nao? Fiarahamonigny sa magnangy sa réseaux sociaux sa fiainagna? Amin'ino zay tegna nangalana antsoritanao inspiration-nao anao koa mihira? Presque hoe fiainagna mihitsy zegny e. Tegna matetika zegny hoe le raha koa zegny mi-se passer amin'ny fiainako zegny, misy moment zegny mbô hoe midôko raiky an-tragno regny de mbô tafiragna an-tsaignako zegny le raha ni-se passer zegny de lasa misy inspiration zegny za de lasa tafavoakako agnatina. Zegny nisy fa nisy raha maro zegny hoe nandonanao zegny tamin'ny fiainagna zay mahatonga raha karaha zegny. Ya, za zegny tegna marigny zegny, za zegny zanaka masikegny azonao, za zegny mbô miezaka mitady zegny e hoe mbô magniry karaha olo jiaby mahay karaha. Ya, zao to tafaboaka karaha ataon'olo jiaby zay. Zay mahatonga le inspiranao zegny agnatin'ny hira zay tsy maintsy miainga baka amin'ny fiainagna fo zegny anao koa zegny fa Izy zegny misy moment zegny izy na ohatra hoe na feeling bandy akama amin'ny tanàgna zegny misy soit izy mafaly na izy mety mavignitra ndraikandraika, tsy voatery resaka fitiavagna koa zegny. Ay, karahan'zay. Ok. Koragnanakahy magnaraka amizay eto mikasiky fitovizan'ny feonao ndraiky fomba fihiranao amin'ny rotsomany zay raha koragnintsika eto ty tsy midérange anao ndraiky tsy zay? Ewa, izy aloha misy moment zegny izy hoe mamoky kely ihany mandinika ananjy, misy moment ça fait zegny tratran'le fanatique zegny mbola tsy de mahay an-tegna loatra de karaha regnin-jareo hoe mitovy zegny le feo karahan'zany, fa efa niresahantsika taloha take bôka zany ty hoe raha izanjare tandrignesagna matetika fogna hoa le produit de fantanjare fogna magnavaka ananjy hoe Joey zagny sa Rotsomany karahan'zay. Ke karakory amizay zegny fihetsem-ponao mahita hoe fa hiranao mandeha amin'ny radio, public amizay zegny misy mangataka izy hoe maiza hiranao Rotsomany igny koa nefa le raha hiranao, ya, de karakory fihetsem-ponao misy fotoagna anao mahita raha karaha maregny raha karaha regny zegny? Le tegna hitako zagny le mahatonga olona magnano an'zagny e, mbola vitsy lôko clip-ko aloha ny tegna marigny, clip zagny mbola vitsy de mbola vitsy koa zegny le mahita fa le audio ihany zegny le tegna maro le niboaka. Baka amizay zay mahatonga le raha zegny. De karahan'zegny zegny mahatonga le olo hoe ah, Rotsomany vaovao zany zao zany, de za zegny misy moment zegny za fa mimoy fogna e, ça fait zegny karahan'zany. Ke raha hoe tegna ny hoe io zegny fa naturellement zay feonao karaha efa tsy hoe la kiny ataonao zegny le raha. Le raha zegny efa za zegny kaofa nihira zegny efa karahan'zegny, ya, hafa zegny izy hoe za magnano copie be ndraikany, za zegny nahaizako nihira zegny voalongany za zegny art dancehall zany zegny tegna nipoirako zegny tagnatin'le lamozika. Art dancehall. Ya, zay zegny le tegna ouverture anahy tagnatin'le son, za zegny bandy mpagnano dancehall karahan'zegny, de le tratran'le aminjao zegny afrobeat zegny malaza amina réseaux sociaux aminjao de tsy maintsy magnano afrobeat koa karahan'zany. Ke araka fahitavanao izy koa zegny hoe nitondra ino taminao zegny, nitondra avantage sa nitondra fahavoazagna taminao zegny le fampitahandreo anao tamin'ny Rootsman zegny isaka eto? Le izy ndraiky zegny nahaizan'olo za aloha tagnatina resaka réseau Facebook karahan'zegny hoe ataonjare mitovy an'i Rarotsy zagny, zagny aloha nahaizan'olo za voalongany hoe le bandy ty karaha Rootsman zao, fa na za koa anie misy fotoagna mbô mandinika hoe ino ma mahatonga le olo mivolagna hoe fa feonay mitovy zegny, azonao? Nefa za zegny mbô hoe mbô magnano comparaison ihany, ingahy zao rythme an'ingahy zao mety hafa, za zao dancehall zao tegna le tegna mety aminazy zegny, zegny zegny le tegna nahaizako nihira zegny dancehall. Zay tegna navoafehinao? Ya, zegny zegny le tegna voafehiko tagnatin'le son. Ke anao zao ty amizay zegny anao bôka fa mivolagna hoe fa art dancehall zay tegna fisomehinao zegny, anao zegny misôma zay zegny. Fa izy zao zegny malaza amin'ny réseaux sociaux amizay zao ty resaka i afrobeat. Afrobeat, ya. Ke anao amizay zegny hoe en tant que mampa artiste anao zegny, est-ce que anao mitana rythme araiky igny fo zegny, igny fo zegny andesinao zegny, ataonao moyen mampatafaboaka anao amin'ny rythme araiky, fa sa anao zegny miovaova selon tendance ny rythme malaza amin'ny réseaux sociaux ndraiky fiarahamonina? Izy bôka zegny fa iaraha-malala zegny, réseau bôka zegny amin'izao zegny malaza, azonao? De le rythme dancehall zegny matetika bandy jeune foagna zao le mikifa ananjy, le bandy kibokiboto amin'ny tanàgna regny, azonao? Fa raha olo maventy aloha izy aloha tsy mankasitraka an'zany sa fe ah hiran'ireto temanamany temanamany loatra karahan'zegny fô tsy mikoragna satria tsy monde-njare zegny le raha. Tsy azondreo amizay. Tsy azondreo zegny le raha le tiako volagnina agnatin'le hira zegny, azonao? Karahan'zegny. Ya. Dikan'izegny zegny anao zao zegny misôma sady na misy sady magnano afrobeat anao, sady magnano dancehall anao, sady magnano le gnany rythme en vogue. De le rythme vaizo zegny e, za zegny tsy midoko amina raha raiky zegny za zegny reggae asiako daholo, afrobeat na afro trap na karahan'zegny na drill mandeha fô. Mandeha fo zegny izy zegny. Jiaby zay hoanina. Ya, fa izy zegny amin'ny façon-ko foagna zegny le fomba firako ananjy zegny karahan'zay. Araka fahitavanao amizay zegny hoe ino zay le raha tegna mety mampalaza artiste amin'ny fotoagna zao ty? Est-ce que hoe réseaux sociaux sa talenta sa fisiagna vôla sa ino? Aminao manokana edy zegny edy e. Aminahy manokana. Ya. Ya, antsika bôka zegny amin'izao efa miaigna agnatina réseau alôkany e. Le talentako zegny agnaty réseau zegny za mamoaka ananjy karahan'zay. Izy aloha na de hoe misy talenta zegny e, fa raha vao tsy hita zegny agnatina réseau de karaha hitako hoe tsisy varany zegny. Ya, hita Sa fe tsy hitan'olo zegny. Izy koa zegny anao zay tsy midomine réseaux sociaux zegny, talenta tsy hita. Tsy hita. Nefa zegny eto amizegny misy mahita za tsy asitriko anao za misy mahita zegny artiste tsisy raha e. Izy tsisy raha e resaka hira fa izy be abonné agnatin'ny réseaux sociaux. Agnatina réseaux sociaux. Ya. Izy mahavita midomine réseaux sociaux alors que hiranany tsisy raha manjary. Ya, nefa anao mivolagna, anao misy talenta, nefa anao koa tsy domine réseaux sociaux, talentanao tsy hita. Tsy hita karahan'zegny karahan'zegny. Dikan'izay zay le réseaux sociaux fo zay tsy maintsy mila misôma réseaux sociaux fo zay na mahay antegna na ta tsy mahay zay. Ya. Tsy maintsy misôma réseau foagna zegny e, sa fe zegny olo jiaby zegny presque hoe antsika Madagasikara zegny Facebook daholo zegny le tegna midomine zegny. Nefa antegna zegny mbola na abonné agnaty Facebook zegny mbola ambany de mbola vitsy zegny le mahay zegny e karahan'zany. Ke ino amizay zay le tegna ny hoe nofinofinao zegny agnatin'ny fihiragna ty un jour ty ho mpagnarivo sa ty azo mama sauce sa? Zay. Ya. Maro bôka artiste zay samby amin'ny tanjognonany bôka ke ninao zay zay le tegna ny hoe tanjognonao zegny hoe nampihiranao zao ty zay ino? Voalongany indrindra zegny le raha aloha zegny fitiavagna aloha ka voalongany, zagny zegny le nipoiran'le raha. Fitiavagna zegny de avy take zegny izy nivadika business de lasa velon-tegna zegny ngiahy. Fa mba faniriako zegny aminazy, antegna koa moa zegny efa hoe hitady vôla de efa tsy maintsy atao jusqu'à farany ngiahy. Azovy zegny hoe artiste hitanao zegny au niveau international tianao mba manana feat miaraka aminao. Anao tsy andiko nandinidiniky hoe fa. Za ndraiky misy moa moyen mandinika an'zany fa raha ohatra hoe raha artiste gasy aloha izy tiako koa zegny le style an'le bandy e. Za zao raha Gaëtan zao mbô mety aminazy zegny style an'lery. Hoe tiako zegny mahita le style an'ngiahy agnatin'le vibe. Igny zay tianao agnanaovagna feat zegny. Ya, mbô hoe tiako zegny ngiako mbô ohatra hoe misy un jour agny mbô hoe magnano featuring zegny zay mitsamba karahan'zay. Hiditra amin'ny koragna resaka label antsika, production, en tant que anao mpihira boka zegny tsy maintsy misy raha karaha zegny azonao. De za amizay zegny anontany anao eto zegny rahalahy Joe, est-ce que hoe anao zao ty zegny agnatin'ny label sa agnatin'ny maison de production fa sa anao fo zegny mivadibadiky miketriky anao tompony zegny mba hiboahan'ny hiranao sa karakôry le situation misy anao en tant que maha artiste anao? Za aloha agnatina label, zay zegny agnatin'le label zegny misy artiste efatra agnatiny sady misy maison de. Production zegny agnatin'le label, fa zay koa zegny, zay le artiste efatra io samy managna manager-ny tsiraikaraika. Ohatra hoe misy projet zegny atao de samy managna côté-ny, fa raha ohatra hoe misy raika ndraika ohatra mivory de miaraka jiaby, sady agnatin'le label zegny za sady agnatin'le maison production karaha. Ary le maison de production misy anao, misy rô telo sasananao zay miavaka? Izy aloha ko zay aloha samy managna ny ninanjy e. Nareo samy managna ny ninanjy, fa zay ndraka label raika fogna zay samy managna ninanjy, zay rô samy managna manager mi-encadré ananjy aby zay jiaby. Ary matetiky boka zegny misy artiste tsy magneky miaraka miasa amy label zegny, fa ino zegny hoe tegnany hoe nampagneky anao, nampi-accepte anao hoe nagneky niaraka miasa amy label zegny, malgré zegny maro zegny olo surtout agnatin'ny Facebook ao zegny micritique resaka i fiarahamiasan'ny artiste entre label zegny? Ino nahatonga anao nagneky niaraka niasa tamy label? Ah, le resaka label tiako zegny, za zegny mbô concentré am'le resaka la musique fô. Ça fait izy koa boka zegny tsy mora zegny magnano raha ny tegna marigny, azonao mizarazara marobe izy zegny, tsy vitany hoe to de malaka micro de fa mihira de mahavita clip de zay, fa marobe zegny e, marobe zegny le raha ambadika an'izy io, hoe le resaka agnatina réseau sy ny tariny, matrakazy jiaby sy ny tariny zegny e. De izy zegny mbô tiako mbô maivamaivagna zegny, hoe tsy za raika zegny izy ireny raha jiaby marobe, azonao, de tiako zegny mbô hoe mbô concentré zegny za am'le son ataoko fogna, de mbô mizarazara zegny le asa fa tsy za raika fognany. Zay zegny nahatonga anao hoe nisafidy niaraka miasa amy label zegny, mba anao zegny mba fihiragna fo zegny ndraiky famorogna hira fo zegny anao zegny rô zegny migérer raha sasany. Ya, mbô zare zegny migérer le ankoatran'izay. De ankoatran'izay amizay zegny anao aujourd'hui zegny, ino zegny le fetran'ny fiarahamiasanao zegny amy label, avô koa ino zegny fetran'ny fiarahamiasan'ny label aminao? Izy aloha voalongany, le limite-n'le label zegny karaha zay boka zegny, zay zegny efatra samby managna vie privée-ny manokagna daholo, fa le la musique zegny tambaragna, azonao. Karaha izy boka zegny, zare zegny tsy andeha vidy crédit na ohatra hoe andeha vidy tegna caleçon-na ndraka zare ohatra, fa kaofa tsisy zegny za de fa za midebra an'igny, fa le kofa agnatin'le cadre fogna zegny igny zegny le zare zay vao miditra am'le cadre, hoe ça fait le raha zegny contrat zay agnatiny. Izy koa zegny hoe exemple hoe malgré zegny hoe misy vie privée io, fa izy koa zegny hoe amy maha olombelogno zegny misy fagnampian'ny label zegny, genre hoe artiste koa marary, raha karaha zegny? Ya, maha olombelogna zegny resaka anao igny, hoe misy moment zegny antegna mety hoe marary de magnampy kely zare, fa le ankoatran'izay zegny koa le vie privée-ko zegny tsy de idiran-jare loatra. Resaka vadiagna, tout ça zegny rô tsy midrimidriky am'regny zegny? Idiran-jare ndraiky. Anao zegny magnano safidinao am'regny? Ya. Malalaka iny tsara. Zegny efa safidiko manokagna zegny. Malalaka tsara, tsisy ankiteriteriny label, hoe karaha ataony misy artiste sasany zegny hoe label mihitsy tsy maniry anao zegny mis'afficher ndraiky. Exemple zao anao misy olo tianao ary tsy mahazo rô magnano, tsy mahazo anao zegny miaraka amin'olo, tsisy raha karaha zegny? Zare ndraiky tsy magnano an'zany. Rô tsy midriky am'raiky. Zare ndraiky zegny hoe mbô magnamia liberté bandy zegny zare, karahan'zegny hoe igny le mety aminao de karahan'zany, fa mila misy limitiny fogna koa karahan'zany. De eto amizay zegny rahalahy, ankapobeny anao koa mahita zegny, surtout zegny teto zay peut-être nisy polémique resaka label io ndraiky artiste, ya, avô resaka manager io. Araka fahitavanao label, fisiagna label ndraiky fisiagna manager io, magnampy artiste amin'ny fiaraha-miasa zao, fa samy magnapotiky artiste amin'ny fiaraha-miasa zegny agnatin'ny monde ny la musique io? Izy aloha misy raha jiaby, misy lafiny tsara de misy lafiny ratsy, fa raha tantara le lafiny ratsy agnatiny aloha izy aloha lavabe de Fa matoa zany matoa zegny zany niditra agnatiny de misy le lafiny tsara hitako zegny agnatiny, karahan'zany. Afaka ambaranao hoe lafy tsara ny hitanao agnatin'ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny manager ndraiky label amizay? Le mba hoe agnentagnanao tsao misy namanao artiste koa zegny hoe tiaraka hiasa, raha karaha zegny tsao zay boka zegny misy hoe artiste fa maregny label, mpikatramo reto label, mpamango artiste reto, nefa matoa anao niaraka niasa agnatin'ny label, dikan'izay anao mahita hoe hatsaragnany label. Ya, tsao de mba afaka ambaranao ino zay le avantage azonao hoe miaraka miasa amin'ny label ndraiky manager? Le avantage agnatin'le label, mba hoe misy moment zegny zare zegny mbô mi-encadrer antegna kely e, hoe ataovy karahan'zao zandry, karahan'zao, le misy moment zegny mbô hoe tsy agnatin'ny inspiraka antegna zegny e, de mbô mi-encadrer zegny zare karahan'zany. De mazava ho azy moa misy maison de production amy tanàgna, misy studio amy tanàgna. Fa tsy mijaly zegny anao. Fa tsy mandeha ary fa igny ndraiky zegny fa soako manokagna, ohatra hoe za andeha amy tany karahan'zao, andeha hagnano son e, hoe za andeha amy tany karahan'zao, fa izy zegny matetika za to de amy tanàgna fogna. Tonga de anao zegny amindreo fa tonga de fa raisindreo fo zegny anao zegny. Ya, karahan'zay. De ino zegny arahan'ny label misy anao zao ty zay? Fôtony bôka za misy miremarque zegny anao magnaboaka son zegny, misy logo zegny miboaka amin'ny son-nao, nefa karaha tsy de hitako connu loatra le logo zegny, hoe ino zegny arahan'ny label misy anao zegny, avy eo ino ma dikan'le logo misy amin'ny miboaka am'le son-nao regny? Le agnaran'le label misy anahy zao amin'izao Music State. Music State zegny Tamatave ao zao? Ya, Tamatave. De label io am'zay zegny izy zegny tompon'le logo amin'ny son hiranao igny am'zay? Ya, label mihitsy. Vao misy produit zegny aboakako de tsy maintsy mireprésente fogna le logo-n'ny label. Fa firy zegny titre hiranao fa niboaka amin'ny YouTube any zao, misy firy zegny? Raha le niboaka zao hatreto, mbola firy moa zany? Drill, Gimme Di Love, Pela, de acoustique araiky zay. Efatra zegny izy amin'ny YouTube any zao ty? Ya, efatra. Fa vita clip? Clip zao mbola voatelo fa. Fa visualiseur fo reo sasany? Ya, karahan'zany. Ke ankoatran'ireo fa efatra fa niboaka izy, est-ce que anao zao zegny miketriky album sa mbola misy projet hafa koa zegny kitrehinao zegny miaraka amin'ny label misy anao fotoagna zao ty, sa karakory? Izy aloha projet aloha fa maro zegny akao mandigny, fa mbola miezaka mamoaka ananjy tsikelikely, azonao, karahan'zany. Efa misy album koa mandigny, efa magnitra be ngiako ao, fa mamoaka ananjy zegny tavela, de misy tournage kely zay koa ataonay aty. De misy clip boaka zegny? Clip boaka zegny tsy ho ela, mety farifatarany, mety amin'ny vôlagna aty ngiana, amin'ny vôlagna ambony farifatarany, karahan'zany. Bon, anao rahalahy tsy tanako ela am'zegny eto, fa ino zegny mba hafitranao na hoe conseilnao zegny, hoe na atsipitsipinao zegny amin'ny public jiaby mizaha antsika eto zegny, par rapport amin'ny koragna jiaby nataontsika teo zegny en tant que maha artiste? Hafitrana farany aloha, raha ohatra hoe tianjare zegny le vokatra nataoko hatramin'izay, za koa zegny mbola mampagnantegna mbola ho hisy tsaratsara zegny ho avy. Aza misalasala zegny miditra agnatin'ny page, s'abonner, de na page Joey na Music State, contenu raika fogna agnatin'izy io akao. Zay koa zegny sady magnano vokatra resaka sary, resaka vocal, clip, mastering jiaby mitambatra. Misy contact akao, afaka miara-miasa amin'olo jiaby, tsy voatery Tamatave fogna, na capitale aty na Majunga jiaby, faritra jiaby, karahan'zay. Misy clip anazy io zao koa niboaka fa elaela, Gimme Di Love zay. Ah, igny zegny naboakany Music State igny? Ya, igny zegny zay takao fogna zegny nagnano création le clip, tsy nandeha tamin'ny sisiny, fa misy numéro ndraiky akao de afaka magnantso na ohatra hoe hiara-hiasa, karahan'zay. Ok rahalahy, mazava tsara izy zegny. Izy io e rahalanakahy tsy azao izy io, fa Joey, artiste baka Tamatavy izy, nitafatafa niaraka taminakahy teo zegny, artiste voaboaka agnatin'ny maiziky hitanareo zao izy, tadiny mazava izy. Izy fa tegna ny ao izy e, izy hitanareo io fa tsy miavogno izy, avô vognona hiara-hiasa zegny zegny ny artiste tiaraka hiasa amy labelndreo koa zegny Music State à Tamatavy ao. De anareo mizaha zay koa zegny, anjaranareo magnamia suggestion nareo par rapport amy koragna jiaby nataonay teto, surtout hoe resaka koragna label, resaka koragna hoe confusion ny i feon'ny Joey par rapport amin'ny feon'ny Rotsomany. Donc zegny ninaka rahalahy e. Ya, sûr e, sûr e. Yes. Konakana toko baby le bamze antsika hiaraka andeha paradis ample zegny baba.